Koa ao ambadimbadika ao ka amena azy ny fitenenana, mino aho fa i Rakapy hiaraka hijoro eto. Ay dia hitako eo koa Maître Adama fa dia miantso azy e. Miantso an'i Maître Adama ihany koa izany hiaraka hitsangana amin'ity fandraisam-pitenenana ity. Aza adinana signature e! Azafady zokinay. Ah, tsy asiana signature tsony e! Aleo izay lalaka e. Manao raha daholo nareo a! Manao! Hitako hoe be dia be Gen Z ato a! Hitako hoe be dia be koa ny olona mankafy football ohatranay izao. Barea a, dia ekipa nationale malagasy a, izay nitondra antsika au niveau international. Ny problème ao a, dia feno foana ilay kolikoly a, nefa antsika mila zavatra mazava amin'izao. Izay no takintsika Gen Z koa hoe transparence a. Zavatra mangarahara. Nefa tsy nataon-dry zareo ilay izy an, dia rehefa ohatr'izany an, dia mila hoe ça dégage. Mila miala izany. Tsy hoe miangaviana fa aleo miala mihitsy. Olona tsy voavidim-bola no tokony hitondra ny présidence izany an. Donc an, rehefa ohatra hoe zavatra no tsy mety an. Efa tsy hainy mitondra an'ilay izy. Quand on fait de l'ingérence dia mila atao hoe remercier-na zany izy dia mandeha. Voilà. Fa nefa zany aho efa namana hatramin'izay a. Dia ahoana moa mifankahita antsika? Ah? Tany amin'ny RNS, tany amin'ny barbecue aho, mbola kely za, j'avais, c'était en 2012. Donc mbola le ino moa? Mbola nanao rock, mbola nanao rock tamin'izany. Donc soutenez ny ekipantsika satria ry zareo no nanome izay hoe lumière izay, izay hazavana izay amin'ny international antsika Malagasy. Izy no nitondra, ry zareo no nitondra. Zareo a nanome antsika an'izay natao hoe revy izany. Donc tamintsika tao anatin'ny haizina be indrindra, ry zareo no nanome espoir antsika, ry zareo no nanome an'izay fanantenana izay antsika, ry zareo no nanome hery antsika hatramin'izay a, tsy ny président de la république na koa hoe ny ny forongony rehetra rehetra. Fa ny Barea foana no nanome antsika hatramin'izay. Dia mba tohano an Ecosy. Mba vakio kely Cynthia ty a! Tsy misy intsony io. Ary efa hitantsika izany tamin'ny 2019. Tamin'ny 2019 tsika nanao can izay dia mandeha ny baolina kitra malagasy. Tsy mandeha ny baolina kitra malagasy fa nanao can izay. Tsy hoe nandeha can ry leroa dia mandeha ny baolina kitra malagasy. Baolina kitra malagasy rangaha tsy mandeha, mampalahelo a. Mampalahelo, tena mampalahelo. Raha tsy teny fotsiny aho hitantsika rehetra rehetra ireny e. Za tsy manome tsiny ny boakely lany io 17 a, tena tsy manome tsiny aho, za teo am place-ny zalahy koa taloha, voafidy izy, tsy manome tsiny anazy tsika, fa ny olona mpikarakara sy ny olona manindry, ny olona mpifantina, ny olona tsy maintsy manisika an'ze bandy kely ao, bandy kely hoa io nge e, mahafinaritra koa izy vao antso, tsy manome tsiny anareo ary zandry kely e, fa tohizo, prouver hoe mérite anareo le izy. Fa kosa mba ataovy ara-drariny ze mahay atsony. Ze mahay atsony. Ze mendrika zany. Mendrika Maître Rôrô mitondra anazy de mendrika izy. Ohatr'izany koa any amin'ny catégorie hafa mendrika izy de ataovy. Raha misy club mety tsy mifanaraka amin'ny ny sitrapon-dry zareo ireo toko an'izay, tsy mifanaraka ny sitrapon-dry zareo, fa maninona izy saziana, fa maninona omena sazy? Raha misy ny olona tokony omena sazy eto dia ny olona mandika lalàna, ary ary izany zavatra izany tsisy tsy mahalala, nareo mpanao gazety mahalala an'izany daholo. Raha misy ny olona saziana dia mandika lalàna, lalàna moa inona? Lalàna ange tsotra ry zareo e. Lalàna izany a, afaka mijery daholo tsika, lalàna mifehy ny sport, charte olympique, zany tsy hodian albitre zany na mamorcer an albitre fahotana mafaty, tena fahotana mafaty amin'ny fanatanjahantena satria ny albitre tompoko ny tsara lalao, fa maninona izy no force nao tsy mahay hampandresy ekipa, de zany ve de hiretantsika eto foana? Hiaritra, tsika ve mbola hiaritra an'izany e? Ny arbitre tsy afaka miteny satria nahoana? Hatramin'izao ary ny indemnité any tsy omena. Tokony handeha ny D2 national. Normal ny arbitre aleo izy, na ny arbitre tsy maintsy mitsara tsony satria nahoana? Tsy azo ny indemnité, tsy maintsy manao an'izao ianao, tsy maintsy mampanao an'ity ianao. Dia izany ve ny iainana eto? Za aloha nanao baolina eto Madagasikara angamba mety 10 taona teo, mety latsaka satria mbola tany amin'ny catégorie kely, fa tsy mbola nahita baolina ity kosa aloha tsy haiko reto rokozoky ray aman-dreniko reto a, efa niaina ny baolina teto Madagasikara fa za mbola tsy nahita an'izany ohatr'izao situation iainantsika izao hoe rehefa manao aleo tonga de teneniko Elgeco na manao CFFA dia tsy maintsy misy problème foana. Non, baolina rangaha, ataovy baolina, aleo baolina handeha. Nenahy zany zay ihany, ny angatahana aminareo mpitantana dia zavatra tsotra. Aleo ny baolina handeha, aza asiana tsindritsindry, aza asiana fanavakavahana. Malagasy iray ihany fa tsy hoe elah Merina, elah Antanosy, elah Antandroy. Aza asiana zany rangaha le baolina. Na elah manambola. Fangatahana reo mitatana miovana reo. Fa zay aloha tsy hanaiky fa zay tsy maintsy mitady fiovana tout de suite. Asory ny tsindry. Esory ny tsindry. Esory ny tsindry. Esory ny menace. Esory ny halako bika tsy tiako tarehy manomboka izao fa tsy manaiky an'izany zay. Zay aloha tsy hanaiky e. Izahay eto a tsy handrodana ny fédération satria nahoana? Zay tsy manana fahefana amin'izany. Isika ireto tsy manana fahefana amin'izany mandrava fédération. Isika rehetrarehetra ireo na club na joueur na mpitantana na ihany koa anao a mpitondra club, tsika dia membre feno fédération satria tsika licencié, manana zo tsika. Mbola afaka ampiana ihany koa ny mpanao gazety nareo mpijery satria nareo mandoa vola rehefa manao baolina izay. Isika ireo zany no manatanteraka ny baolina kitra fanatanjahantena, tsy afaka misaraka ireo, teneno raha afaka sarahana ireo, tsy afaka misaraka ireo zavatra teneniko rehetrarehetra ireo fa tsika rehetrarehetra miaraka. Fa araka ny teneniko ihany hoe football ity a firaisankina, dia na loko ianao na mena na mavo a na mainty na fotsy dia miaraka ny izy e, ka izay a no mampitonga anay mijoro eto, mijoro zay satria leo leo. Mail tsisy mandray, inona ny niafarany nanaovana anazy? Tsy maintsy nandefasana mail natao copie ny ministera, ny présidence. Dia inona hoy izy nareo ny niafaran'ilay izy? Le volanay tsy nomeny zareo ihany fa lasan'ny fitondram-panjakana no nanome anazy. Hitanareo ny teny amin'ny Père Pedro zay? Lasan'ny fitondram-panjakana no nanolo an'ilay izy satria zay tsy nety nanao mihitsy satria volanay io. Dia la dia le fitondram-panjakana no nanome anazy. Ny anay moa tsy olana hoe iza no mandoa anazy na iza no mandoa anazy, tsy raharahanay fa hoe natsembohanay no eo. Vita ihany iny. Nandeha indray tany amin'ny CAN, ohatr'izay ihany, fa tamin'ity kosa natao taratasy. Natao taratasy fa inona? Tonga indray, raha tsy hanaovana interview any amin'ny journal Le Monde, tsy navoakan'ny zalahy ny volanay. Dia inona indray koa? Le boay kely tamin'izany, nisy boay kely locaux, Badio, Ileda angambany. Atsasany angamba no mendry zalahy. Fa zay tsy nanaiky tamin'izany amin'io ny volan'ny boay kely satria hatsembohana io. Io indray tamin'ny tranona 2022, tadidintsika angamba le polémique goavana. Efa mivoaka izao ny zavatra tenenin'ny ny CAF hoe ity vola azo. Ny misahana leroa no miteny hoe tsy hisy vola azo io. Efa andro fanatontoloana izao, fantatr'ireo ankizy ireo daholo ny zavatra misy eo e, fa nareo mieritreritra ny olona bado ngambany. Dia inona ny tsisy vola io? Efa polémique be efa firy voaka ihany le vola. Dia inona indray? Efa sahirana ihany koa vao azo. Fa ry zareo koa tsy mandray lesona. Tonga indray ity tamin'ny iray volana. Mbola miverina ihany. Fa maninona re raha mena volan'ny ankizy e? Fa maninona no tsy fitahana atao ohatrany? Inga efa mahazatra an-dry zalahy e. Na ny albitre, na ny mpitsabo, izay nandeha rehetra rehetra teo a, iza avy izy teo? U15 angamba ny U15 nanao festival teto iny. Ireny zany nosambosamborina fotsiny mba tsy hanala baraka ny firenena. Tsy manome tsiny any ankizy aho a. Fa ny tompon'andraikitra no tsy misy olona atao tsony izy dia sambosamborina fotsiny aloha. Hoe avia rangahy aloha fa ty manala baraka. Fa le ankizy nge no mampalahelo ao anatin'le izy e. Reny a mbola manana tsosany aminy. Inona moa le fataon-dry zareo hoe ho taty le riba. Fa io riba io tsy tonga izany ny vola anatin'io e. Ary ny an'ny lisan'ireo ry zandry kely mbola tsy ho tonga ihany. Satria le vola le tenen-dry zareo lasa io nge afaka 3 semaines vao alefa e. Fa teneniko anareo fa mbola tsy ho lasa io. Fa ity eto. Satria nahoana? Efa fataon-dry zareo foana zay hanampenam-bava. Ty hetsika ity nge efa notenenin-dry zareo hoe ajanony io hetsika io. Fa maninona moa? Fa maninona zay no tsy avelanareo miteny zavatra tsy mety e? Na rehefa tsy zany dia alefa daholo le compte fako. Fa compte fako nge tsy mahalala solution e, tsy manala an'le problème e. Le olana eto ry zareo dia le baolina. Zay reto tsy mba raha zay ataonareo any. Mbola tsy fotoana firesahana fitantananareo zany, fa raha fitantanana no resahana eto a, dia angamba tsy haiko intsony, hybride nareo angamba miala eto. Fa tsy fitantanana no resahana eto, fa aleo alalaka ny baolina kitra malagasy e. Aleo alalaka ny fanatanjahantena malagasy. Fa ny fanatanjahantena averiko ihany, anisan'ny zavatra anankiray ankoatra ny mampiray antsika rehetra rehetra dia mety hahatafita, mety hampiova ny fiainanao, fa kosa nefa mila atao tsara. Fa maninona tsika 30 millions d'habitants dia tsika ve dia tsy hanana bakely mahay? Fa rehefa tsy ataontsika, averiko ihany, rehefa tsy ataontsika ny zavatra rehetra rehetra ahitana an'ireo boay kely ireo dia mbola kely mandra-pahalehibeny dia ohatr'izao foana tsika e. Tena marina ange izany e. Dia ohatr'izao foana ireo zokibe antsika ireo fa nianjady an'izany. Dia io ve dia hitovy amin'ny tamin'ny ireo zokibe antsika taloha ireo fa nianjady an'izany foana. Dia mbola izany foana ve ny iainana amin'izao a? Nefa efa mora, mora kely, mora hoa noho ny tamin'ny andro ireto zokibe anay ireto no mandeha lasa ny lasa matihanina izany. Satria nahoana? Misy ny serasera, misy ny retraretra. Fa ahoana no tsy mahatafavoaka sovery tsika, na tafavoaka tsika, na tafavoaka ny ela tary, enga anie mbola hisanaraka.